Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Tsy mifidy sehatra hitoriana ianao olon'i Kristy. Tsy hoe hanery ny mpanapaka ho lasa kristianina akory ianao. Tahaka ny voalaza ao amin'ny Asan'Apôstôly toko faha-26 andininy faha-28, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Fa hoy Agripa tamin'i Paoly, Hay, ataonao mora toy izany no ampanekenao ahy ho kristianina? Nefa kosa tsy tokony hifidy olona hitoriana n'inon'inona saranga misy azy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Marka toko faha-16 andininy faha-15 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hoy Izy taminy, Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Sahia àry! Dia omena anao ny Asan'Apôstôly, toko fahefatra, andininy faha-29, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Koa ankehitriny, Tompo ô, jereo ny fandrahonany, ary omeo anay mpanomponao ny mba hitory ny teninao amin'ny fahasahiana rehetra. Vavaka isika. Ray ô, omeo fahasahiana bebe kokoa hatrany hitory izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.